Dia mbola faly miaraka amintsika ao anatin'izao fampaherezana fohy izao. Tsy takona afenina amintsika ny toe-javatra mitranga manerana an'izao tontolo izao ary indrindra eto anivon'ny firenena manoloana ity ady iraisana ity ary miteraka fahakiviana indraindray ao anatin'ny fon'ny vahoakan'Andriamanitra satria mety ho alaim-panahy hoe aiza moa Andriamanitra toa tsy mamaly vavaka kanefa dia matoky sy mino fa io Andriamanitra io mbola tsy tena mandringana izy fa trompetra tsofina izany rehetra rehetra izany mba hahatonga antsika hitodika amin'ny tenantsika ka hiverina tanteraka ao amin'Andriamanitra. Matoky sy mino aho fa ny teny fohy izay hoentiny indray ao anatin'izao fampaherezana izao dia hananantsika fanantenana mba tsy hahatonga antsika hatahotra na hangovitra manoloana ny toe-javatra mitranga. Andeha hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra Ray ô, mangorohoro tokoa ny fo amam-panahy ankehitriny manoloana ny toe-javatra mitranga indrindra eo anivon'ny firenena satria iza moa no tsy mivavaka aminao? Kanefa tahaka an'izay zavatra nambaranao tany amin'ny teny Isaia mpaminany, ianao izay no mifady kanefa tsy ahoanao, nahoana izay no mampahory ny tenanay kanefa tsy henonao. Izany rehetra rehetra izany no zavatra mitranga ankehitriny satria arakaraka ny ivavahana, toa ohatran'ny vao mainka mihamitombo ny loza izay mihatra. Misaotra anao satria mbola velona aina izay matoa mandre izao hafatra izao ary navelanao ho vavolombelona manatri-maso mahita ny toe-javatra mitranga. Mba hieritreretanay. Angatahana aminao dia ny Fanahinao Masina no hiasa indray Tompo. Hamelombelona ny fo amam-panahy. Mba handraisanay ny valim-bavaka avy aminao. Hanaiky ny fepetra rehetra napetrakao Tompo. Mba hahatonga anay hivoaka ho mpandresy noho ny anirahan'i Jesosy. Dia mitenena indray Jehovah fa mino ny mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika mandrakariva. Mangorohoro tokoa ny fanahy ankehitriny manoloana ny fiombon'ny aretina izay mitranga, indrindra eto amin'ny firenentsika. Tsy mitsaha-mitombo ireo olona tratran'ny valanaretina, mihamitombo andro aman'alina koa ny isan'ny olona maty. Kanefa ao anatin'izany rehetra rehetra izany dia tsy afaka isika hanome tsiny an'Andriamanitra fa tahaka an'i Joba, na tao anatin'ny vanim-potoana nampahory aza dia tsy nataony nampiala azy tamin'Andriamanitra izany fa vao mainka nifikirany bebe kokoa tamin'Andriamanitra, nanantena famonjena izay nataon'Andriamanitra. Rehefa dinihina tokoa ny toe-javatra mitranga, Maro ny olona no tsy mino fa trompetra tsofin'Andriamanitra io toe-javatra mitranga io mba hahatonga ny olona hitodika amin'ny tenany ka handini-tena tanteraka ary fitaoman'Andriamanitra ny olona hiverina aminy. Tsika tsy afaka milaza mihitsy hoe izay marary na izay nindaosin'ny fahafatesana dia olona tsy mahafantatra an'Andriamanitra. Fa matetika ao anatin'ny soratra masina dia misy ny olona izay lasa sorona mihitsy mba ho famonjena izay velona. Ary raisintsika fa sorona avelan'Andriamanitra hitranga ireny havantsika efa lasa ireny mba hieritreretantsika izay velona mba tsy hahatonga antsika hanjeny ny andro lava fa hahatonga antsika hitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika tsirairay avy. Mandinika ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoana izao raha ny fampaherezana farany dia hitantsika tany amin'ny Amosa toko fahadimy ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-15 izay hafatra izay. Izao no voasoratra hoe, Koa izay manan-tsaina hozy dia hangina amin'izao andro izao fa andro mampahory izao. Tena vanim-potoana hanginana izao. Vanim-potoana hampandeferina izay rehetra mety ho fironana na ara-pivavahana na ara-politika na inona na inona toerana misy ny tsirairay avy. Tsy zavatra fanindrahindrana ny fironana intsony izao. Na za antokom-pivavahana izao na za antoko politika izao fa vanim-potoana hampandeferana ny ambopo ary hahatonga antsika hiray fo, hiray saina, hitodika amin'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra lehibe dia lehibe isika. Raha nandre ny kabarin'ny filoha farany, fa za dia resy lahatra tanteraka mihitsy aho hoe mankasitraka ny filoha, midera azy manokana noho ny fanetren-tena nananany. Tsy mbola nahita teto amin'ny tantaran'ny firenena ka nisy filoha izay tena niantso firaisam-po sy firaisan-tsaina ary nitaona ny olona ohatran'ny nipetraka ho isan'ny mpitondra fivavahana mihitsy izy tamin'ny kabariny farany hoe tena vanim-potoana andeha tsika mba hitodika amin'Andriamanitra, andeha mba hivavaka amin'Andriamanitra, andeha mba hitaraina amin'Andriamanitra, hifanome tanana. Izany rehetra rehetra izany. Tena mahavelom-panantenana satria tsy ny filoha rehetra no afaka hanatanteraka sy hanao antso tahaka an'izany satria raha misy filoham-panjakana izay hitory ny filazantsara ka hamerina ny olona ho amin'ny laoniny, tena hiverina ao amin'Andriamanitra dia heverin'ny olona fa ho adaladala izany filoha izany. Fa mariky ny fanetren-tena izany, mariky ny fambonian-toetra izany satria tena mitsinjo ny firenena ary hitan'Andriamanitra izay fihetsika izay ary izay no ananantsika fanantenana fa rehefa izany zavatra izany no mitranga manakaiky ny fanavotana raha mijery vetivety tsika ny tantara nisy satria ao amin'ny bokin'i Jona, Jona toko fahatelo efa nojerevantsika teto ihany fa isintomantsika lesona Ary inoana fa ao anatin'ireny hafatra rehetrarehetra ireny dia misy programan'Andriamanitra hitondrana fahagagana eo anivon'ny firenena manoloana ny fandraisana fanapahan-kevitra ny amin'ny fiantsoana ny firenena rehetra ho tonga amin'ny fibebahana, ho tonga amin'ny fiverenana amin'Andriamanitra, ho tonga amin'ny fiaraha-mivavaka, fampandeferana ny ampitao raha olona tonga saina. Araka ny nambaran'i Amosa hoe, Fa izay manan-tsaina dia hangina amin'izao andro izao, fa andro mampahory izao, dia tsy maintsy hanaiky ny fepetra napetraka, na ara-nofo na amin'ny sehatra ara-panahy. Ary zavatra anisan'ny goavana indrindra, raha mandinika ny kabarin'ny filoha tamin'ny farany teo, misy ny fampitandremana, filazana, ny ezaka rehetra rehetra atao, fa tamiko manokana, Iny no tena hevi-dehibe izay tena nitranga teto amin'ny firenena. Tsy nitsoina ny olona iray fo sy iray saina hivavaka. Dia hitantsika tany amin'ny bokin'i Jona satria fantatritsika ny tantaran'i Jona tamin'io vanim-potoana io, nirahan'i Jehovah i Jona ho any amin'ny tanàna anankiray dia ny tanànan'i Ninive izay efa tafapaka tamin'ny lanitra ny fahotany. Ndana ianao Jona hozy irahako dia miantsoa ny amin'ny hamelezana ny tanànan'i Ninive fa lehibe loatra ny fahotan'izany tanàna izany kanefa tsy tonga dia nandringana Andriamanitra fa nandeha Jona tsy hiverenantsika intsony ny tantara teo aloha dia nitory tamin'ny tanànan'i Ninive hoe tena horavan'Andriamanitra raha afaka 40 andro ity tanàna ity. Ary matetika izay tantara izay no ahitantsika taratra ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoana izao satria mihoatra lavitra noho ny fahotana vitan'i Ninive, ny fahotan'ity izao tontolo izao ity mihitsy. Raha tsy mijery fotsiny isika eto amin'ny tantaran'ny firenena, tena efa andro mampahory tokoa ange izao e! Tena andro fisaonana e! Niditra tamin'ny Paska isika ary nazavaintsika teto. Ny Paska ange ry olona dia andro fisaonana e! Tena andro tena hisian'ny loza e! Kanefa andro hisian'ny famonjena ataon'Andriamanitra e! Ary ny zavatra andrasan'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely tao anivon'ny Paska, fahanginana tanteraka ary ny fanekena tsy misy fepetra, ny fepetra rehetra apetrak'Andriamanitra mba hahatonga fanavotana ho azy. Kanefa ny toe-javatra misy hatramin'ny mampalahelo amin'izao vanim-potoana izao, tsy firenena mitoetra ao anatin'ny fisaonana fa mifandringana, mifanaratsy, mifanenjika ary izany toe-panahy izany tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Ary izay no isaorako manokana ny filoha izay niantso fifanomezan-tànana mba hiray fo hiray saina hivavaka hangataka amin'Andriamanitra mba hitsara ny loza ary azon'Andriamanitra tanterahana mihitsy izany. Ny zavatra misy nefa dia teto nirahan'i Jona tao amin'ny tanànan'i Ninive nilaza ary tsy mbola tena tonga ny fandringanana fa nilaza horavan'Andriamanitra ny tanàna raha afaka 40 andro ary ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoana izao. Azon'Andriamanitra natao ange ny tonga dia mandringana tanteraka ny firenena e. Azon'Andriamanitra atao ny tonga dia hoe andeha ho ravako ity izao tontolo izao ity e. Fa avelany hitranga anefa ilay fahoriana mba hisaintsainan'ny olona tsirairay avy. Hoe firy amin'ny olona no tonga saina ka hiverina marina ao amin'Andriamanitra. Satria n'inon'inona ezaka ataon'ny olona dia izao zava-poana izany raha tsy eo Andriamanitra. Dia tahaka ny zavatra nitranga teo amin'ny tao amin'ny Paska, nisy ny loza ary vavolombelona no nanatri-maso tamin'izany. Ny zanak'Israely nahita ny ny fidradradrarana eraky ny tany Egypta satria tsisy trano izay tsy nidiram-pahoriana tamin'izany vanim-potoana izany, ka nahatonga horohoro tao amin'ny zanak'Israely sy nanosika azy ireo vao mainka tena hitandrina ny fepetra napetraka tamin'ny Paska mialohan'izay hivoahana tao amin'ny tany Egypta, izany hoe mialohan'izay hamonjena. Ary hitantsika tamin'ny farany teo hoe tao ny famonoana an'i Matoa ny Egypta tany amin'ny Eksodosy toko faha-12, fa tsy mitsahatra hatreo ilay loza, fa ny tanjona nikendren'i Jehovah tsy ho an'ny zanak'Israely irery ihany, fa tiany ho tonga saina hatramin'ny Egyptiana hoe mba nisintona lesona ve ny Egyptiana izay nidiram-pahoriana teo anatrehan'izany rehetra rehetra izany, ka rehefa nafahana ny zanak'Israely dia izao Mba tokony ho niaiky tanteraka mihitsy fa Jehovah Andriamanitra, fa saingy rehefa tena nivoaka ny zanak'Israely, vao mainka nenama nanamafy hatoka ary nahatonga an'i Jehovah hiteny hoe, Ataoko fantatry ny Egyptiana fa Izaho no Jehovah. Nanenjika ny zanak'Israely izy, vao mainka nihoatra lavitra noho ny zavatra teo aloha ny loza, satria tamin'ny voalohany tao amin'ny Paska, mba ny matoan'i Egypta ihany ange no maty, ny matoa. Hatramin'ny matoan'ny Farao, matoan'ny olona tany an-tranomaizina, matoan'ny biby fiompy, mba hisaintsainany fa rehefa tena tsy tonga saina hoe ny matoa efa lasa dia ny zavatra mitranga hifototra amin'ireo amin'izay ilay loza vao mainka hihamafimafy kokoa satria tsy nihatra tamin'ny tenany dia tsy niraharahiany kanjo tonga Nanao tsinontsinona an'Andriamanitra, ringana tao anaty ranomasina mena daholo ny Egyptiana rehetra rehetra, izany hoe vanim-potoana fitsaran'Andriamanitra, ny vavolombelona, kanefa tsy mbola mandringana Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao, araka ny resahantsika hoe ny toe-panahin'ny olona ange amin'izao vanim-potoana izao, misy manana ny toe-panahin'ny zanak'Israely, mangina satria andro mahory izao. Tena andro mahory, mitodika amin'Andriamanitra satria mangetaheta no hovonjena, dia izao, mangina, manaja tanteraka ny fepetra, fa misy manana ny toe-panahin'ny Egyptiana, tsy mbola mihatra aminy tsinona ilay loza fa mbola ny matoany no ringana, dia inona ny zavatra mitranga? Lasa atao mihatra amin'ny tenany amin'izay ilay fandringanana tanteraka ary mba tsy hitranga eo amin'ny firenentsika izany ary izay ilay antso nataon'ny filoha mba hifanome tanana, hivavaka, hitodika amin'Andriamanitra, hiady amin'ity aretina iraisana izay tsy mifidy na iza na iza, tsy mifidy fironana na ara-pivavahana na ara-politika io aretina io, tsy mifidy saranga io na manan-karena na mahantra na manam-pahaizana na tsy nianatra. Tsy mifidy fahavalo iraisana io, tsisy vahaolana ankoatra ny fifanomezan-tanana, fahanginana, fitodihana amin'Andriamanitra, fiarahana mivavaka. Ary izay ilay hafatra lehibe nentin'ny filoha, izay hafatra ara-tsoratra masina izay hitantsika taratra ihany koa aty amin'ny bokin'i Jona, izany rehetra rehetra izany, nirahan'i Jona. Mpanompon'Andriamanitra, hiteny amin'ny mponina any Ninive, fa raha ny tena marina dia izao, nihainohaino fotsiny ange tao amin'io firenena io e! Nihainohaino ny hafatra nataon'i Jona, fa ny tonga saina voalohany tao anatin'izany dia ny mpanjakan'ny fini Ninive no tonga saina. Tsy olona nirahan'Andriamanitra, raha ny tena marina, hoe handeha ka hitory ny hafatr'Andriamanitra amin'ireto mponina tao Ninive ireto, fa Jona no nirahany. Raha jerevana izany ny fiovam-po tao Ninive, marina fa teo Jonah, fa tsy avy amin'i Jonah loatra no nahatonga fibebahana ho an'ireto mponina ireto, fa raha jerejerentsika ny Jonah toko fahatelo ny andininy fahefatra sy ny manaraka hatramin'ny fahafolo dia izao ny tantara, ary Jonah nitomboka nandeha tao an-tanàna lalany indray andro ka nitory hoe rehefa afaka 40 andro ho ravan'i Ninive, fony Fomba nanambaran'i Jona azy. Fa raha hitarina izay dia hoe noho ny fahotanareo tafapaka ny lanitra, dia hisy loza hihatra tanteraka aminareo. Ho ravan'Andriamanitra mihitsy ny tanàna. Izany hoe tena fandringanana tanteraka mihitsy ny tanjona kendren'Andriamanitra. tamin'ny nanirahana an'i Ninive fa izay moa ilay Andriamanitra mamindra fo, tahaka ny ray aman-dreny mitaiza zaza maditra, tsy tonga dia mamely, manambana aloha ary ny zavatra mitranga amintsika amin'izao vanim-potoana izao ange na dia misy aza ny tratry ny aretina, misy ny fahafatesana, mbola tsy mandringana ny firenena Andriamanitra, mbola manambana Izy mba hieritreretan'izay velona aloha, mba hitodika tanteraka amin'Andriamanitra, dia tahaka an'izany ny zavatra mitranga. Nanambana Izy fa voafetra ny fotoana, 40 andro sy 40 alina tao amin'ny mponina Ninive, fa inona ny zavatra nitranga tamin'izay? Andininy fahadimy, Nino an'Andriamanitra ny mponina tao Ninive ozy ka niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Manoloana ny loza mitranga dia misy foana ny fandraisana andraikitra eo anivon'ny olona rehetra tahaka antsika eto amin'ny firenena na dia eo ara ny toe-javatra mitranga. Samy mponina eto amin'ity firenena malagasy ity fa misy ny fandraisana fepetra Ny antokom-pivavahana maro isan-karazany samy miantso ny olona ao aminy mba hiverina amin'Andriamanitra, mba hivavaka, fa tsy ampy izay rehetra rehetra izay. Tsy ampy. Tsy hoe tsy ampy akory ny hafatra nentin'i Jona, fa efa tsara ny fanaovana dingana tahaka an'izay araka ny fiangonana izay mitranga. Fa ny zavatra misy nefa, raha mandinika tsara isika, Ary ity zavatra tena tsy takona afenina izany, fa ohatra hoe ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fiangonana protestanta ohatra no miantso ny olona mba hivavaka amin'Andriamanitra dia indraindray ny mahavariana dia izao, raha ny olona ao amin'ny protestant ihany no mihaino ny hafatr'iny mpanompon'Andriamanitra iny, tsy hitan'ilay olona intsony izany ny ankamaroan'ny olona hoe ilay hafatra entina ange hafatra avy amin'Andriamanitra e, fa saingy ny mpino protestanta ihany no manaiky Ny hafatra ho entin'ny tompon'andraikitra ao aminy fa tsy mihaino ny fiangonana hafa, tsy mihaino ny firenen-kafa. Raha ny fiangonana katolika indray no manao antso mba hiverina amin'Andriamanitra dia ny zavatra mateti-pitranga ihany koa dia izao, saiky ny mpino katolika ihany koa no mihaino an'izany hafatra izany sy manatanteraka an'izany fa ataon'ilay fiangonana hafa atsirambina izany hoe tsy anay izany fa an'azy dia izao lasa tsy misy firaisam-po sy firaisan-tsaina Ao anatin'izay rehetra rehetra izay, kanefa efa tsara, ary dia torak'izany no atao amin'ny fiangonana rehetra rehetra, samy manao antso ho an'ny mpino izay tandremany mba hiverina amin'Andriamanitra, fa saingy tsy mifampihaino anefa ireo fiangonana ireo satria mbola le fironana no mibahana ao anatin'ny sain'ny olona, aa ka tsy mpiray fiangonana aminay izany, noho izany tsy henoinay ny hafatra izay entiny, ary toe-javatra takan'izany no zavatra hitantsika taratra. Ao anatin'ny tanànan'i Ninive. Nino an'Andriamanitra ny mponina tao Ninive, hozy niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely, samy niisa tokony avy, fa tsy nijanona hatreo nefa. Ary nony efa ren'ny mpanjakan'i Ninive izany, dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianany izy, ka nanaisotra ny akanjom-boninahiny, dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenona. Ren'ny mpanjakan'i Ninive, izany hoe tompon'andraikitra eo amin'ilay firenena. Tahaka ny filoha izay mitaha mitantana an'izao firenena malagasy izao, reny izany, kanefa io filoha mitantana ny firenena io dia filohan'ny katolika izy, filohan'ny protestant izy eo amin'ny sehatra ara-nofo, filohan'ny fiangonana rehetra izy, n'inon'inona fironana ara-politika ananan'ny olona, fironana ara-pivavahana ananan'ny olona, Filohan'izany rehetra rehetra izany izy, samy eo ambany fahefany daholo izany rehetra rehetra izany, ary adidiny ny mitsinjo izay hahasoa ny firenena rehetra. Fa ny zavatra nisy nefa teto dia rehan'ny mpanjakan'i Ninive izany ozy, dia inona no nataon'ny mpanjakan'i Ninive, izay ilay mpitantana ny firenena izay? Dia izao, tena nitonga tamin'ny fanetren-tena izy. Nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianana izy, nanaisotra ny akanjom-boninahiny izy, nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenona. Izany hoe ilay fampahorian-tena teo amin'ilay mpanjaka tena hita taratra mihitsy satria onena izy nieritreritra ny hoe ny firenena izay entiko izao ny fahoriana nianjady taminy, nanomboka taminy mihitsy. Dia izao, izay ilay nisarona lamba fisaonana izay, izay ilay. Niala tamin'ny akanjom-boninahiny izay mariky ny fanetren-tena fitodihana amin'Andriamanitra. Ary tsy vitan'izay fotsiny no nataony, nasaina nantsoina sy nambara eran'i Ninive araka ny didin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe, Aza avela hisy hanendry hanina akory, na olona na biby fiompy, dia ny ondry aman'osy sy ny omby, eny aza avela hisy hihinana na hisotro rano akory ireo, fa aoka samy hisarona lamba fisaonana ny olona sy ny biby fiompy, ary aoka hitaraina mafy amin'Andriamanitra. Izy, ary aoka samy hahafoy ny lalany ratsy sy ny fandozana eny an-tanany avy izy rehetra, hozy, fa angamba hiverina ihany Andriamanitra ka haninona ary hiala amin'ny fahatezerany mirehitra mba tsy ho lany ritra isika. Izany hoe nandika an'ilay tenin'i Jona. Jona niteny, dia tonga hatrany amin'ny mpanjaka. Dia ny mpanjaka tonga saina dia tsy mipetraka fotsiny amin'ny maha mpanjaka azy fitantanana ara-nofo fa nanamafy ny hafatra nentin'i Jona ka nampita tamin'ny firenena hoe andeha re hiverina amin'Andriamanitra tsika, andeha hiala amin'ny ratsy isika, andeha tsika hiaraka hitalao amin'Andriamanitra e, ndrao dia mba hanenina ny amin'ny loza izay nokasainy hatao amin'ny firenena ihany Andriamanitra, ary izay ny zavatra hitantsika taratra sy hiderana an'Andriamanitra, isaorantsika an'Andriamanitra fa dingana lehibe mbola tsy nisy teto amin'ny firenena, izany hoe filoha mitantana firenena ka hanao antso avo amin'ny olona rehetra, andeha re ireo olona iray fo, iray saina, hivavaka e! Fa fahavalo iraisana ity, ary izay no mahamarina ny teny hoe izay manan-tsaina aoka izy hangina. amin'izao andro ankehitriny izao, satria andro mampahory izao, manjo ny firenena izany, ny fitodihan'ny mpanjaka amin'Andriamanitra, ary rehefa tena jerevana, ny fahefana nananan'i Jona sy ny fahefana nananan'ny mpanjakan'i Ninive, nanana fahefana kokoa ny mpanjakan'i Ninive, satria teo ambany fahefany daholo ny olona rehetra, ny mponina tao Ninive, na inona na inona fironana nananan'izy ireo na ara-pivavahana na ara-politika. Ary izany koa no zavatra tsapantsika amin'izao vanim-potoana izao, na hitory ary ny tenako ao anatin'ny fiangonana misy ahy, matetika ny fi- ny zavatra normal izany, ny ao amin'ny fiangonana misy ahy ihany no mihaino ny hafatra izay entiko. Raha hitory ny tompon'andraikitra ao amin'ny fiangonana anankiray, Ohatra ny raisiko ireny fa tsy tsy misy fanomezan-tsiny dia matetika ny olona eo amin'ny fitandremany ihany koa no mihaino azy fa tsy mihaino ny hafa. Fa rehefa ny mpanjaka kosa miteny, izany hoe tahaka ny filohantsika eto, ao ambanin'ny fahefany avokoa na protestant na katolika na fiangonan-dehibe na fiangonana zandriny na fironana ara-politika be dia be, vao miteny ny filoha manana fahefana amin'ireo rehetra rehetra izao. Ary raha vao miteny ny filoha, mino sy matoky aho fa maro ny olona mihaino, na katolika na protestant, na fiangonan-dehibe na fiangonana zandriny, dia ny filoha mihitsy no miteny, andao hiara hivavaka. Mitraika any amin'ny fon'ny olona izany, mandona ny fon'ny olona izany, ary mahatonga ny olona hiverina tanteraka amin'Andriamanitra. Izay manan-tsaina, ankizy hangina amin'izao vanim-potoana izao, manoloana ny fanetren-tena izay nasehon'ireny ny filoha ireny mba hahatonga antsika hitaraina amin'Andriamanitra ny fifanomezan-tanana amin'izao vanim-potoana izao, tsy fifanenjehana, tsy fifanaratsiana. Tsy izany ny zavatra tokony hotanterahana amin'izao vanim-potoana izao fa ny firaisam-po sy ny firaisan-tsaina araka ny baiko nomen'ny filoha izay ara-tsoratra masina tahaka ny mpanjakan'i Ninive niala tamin'ny seza fiandrianany, niditra tamin'ny fifadian-kanina ary nampiantso fifadian-kanina sy fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny fiverenana amin'Andriamanitra mba hahatonga ny olona hiala amin'ny faharatsiana, ny dikan'izay miala amin'ny faharatsiana izay mampandefitra ny hambom-po rehetra. Fa hiray fo, hiray saina, hitalaho amin'Andriamanitra tokana, ilay Andriamanitra fitiavana, mba hitsara ny loza, raha izay ny zavatra ataontsika. Satria ny fanekentsika ny mpitondra antsika midika fanekentsika an'Andriamanitra izany. Ary tena tokony ho tonga saina isika indrindra eto amin'ny firenena manoloana an'ireny hafatra ireny hoe manakaiky ny fanavotana antsika, akaiky ny famonjena antsika rehefa ny filoha mpitantana no miverina amin'Andriamanitra sy manaitra ny vahoaka rehetra mba hivavaka dia zay ny zavatra andrasan'Andriamanitra ange fa manahoana antsika vahoaka eo anatrehan'izay rehetra rehetra izay hanaiky ny mpitantana antsika ve satria ataontsika ahoana koa moa no fanaiky an'Andriamanitra izay tsy hitan'ny masontsika kanefa le Mpanompon'Andriamanitra napetrany hitantana antsika ara-nofo ary tsy vitantsika ny mankatò azy, tsy vitantsika ny manompo an'Andriamanitra. Kanefa dia isaoran'Andriamanitra satria amiko manokana fanantenana lehibe ireny zavatra ireny. Ary io ilay resahantsika hoe na inona na inona mety ho fiantraikan'ny aretina mafy mirongatra amin'izao vanim-potoana izao, mahita lalana hamonjena antsika io Andriamanitra io. Ka raha ny filoha faratapony. Tonga miantso ny olona rehetra mba hivavaka ao ny montsy hamaly vavaka amin'izany Andriamanitra, fa dia anjarantsika vahoaka no mampandefitra ny am-pontsika, mangina manoloana an'izao zavatra mampahory izao, satria raha ny tenin'ny Soratra Masina ange, sitrak'Andriamanitra ange izao toe-javatra mitranga izao e, hitantsika any amin'ny bokin'ny Fitomanina, bokin'ny Fitomanina izany. Fahatelo, bokin'ny Fitomanina. Fahatelo, dia ny andininy fa Fitomanina toko fahatelo ny andininy faha-31 ka hatramin'ny faha-33, teny misy fanantenana fa tsy hanary mandrakizay ny Tompo izy. Eny fa na dia mampahory aza izy dia mbola hihatra ihany araka ny haben'ny famindrampony fa tsy sitrany ny mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Ory ange Andriamanitra mijery antsika. Kanefa dia izao vao mainka tsy zakan'Andriamanitra, tsy ny fahoriana mianjady amintsika fotsiny ihany no tsy zakan'Andriamanitra, fa ny zavatra tsy zakan'ny fon'Andriamanitra dia izao, ny olona ao anatin'ny fahoriana mitaraina miverina amin'Andriamanitra, mampirotsaka ny ranomason'Andriamanitra izany, mampisokatra ny halehiben'ny famindram-pony izany, mahatonga ny fanavotana ataon'Andriamanitra izany. Fa nandalo ny Paska isika, ny zavatra andrandraintsika dia fanavotana tanteraka. Ndao hiray fo, hiray saina, hitaraina amin'Andriamanitra satria ny filoha mpitantana mihitsy aza no efa resy lahatra ka manome baiko ny firenena ankolaka, andeha re re olona hifanome tanana hivavaka e! Dia izay no milaza fa akaiky ny fanavotana any amin'ny Lioka toko faha-21 ny antsika hamaranana an'izao teny fampaherezana izao. Lioka toko faha-21 dia ny andininy faha 25 ka hatramin'ny faha-28, Hisy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana ary ety ambonin'ny tany osy dia hisy fahorian'ny firenena, ny fahaverezan-kevitra, noho ny firohondrohan-dranomasina sy ny fanonjany, ka ho reraka ny fon'ny olona ozy noho ny fatahorana sy ny fiandrasana izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany, fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina raha fintinina amin'ny teny tsotra, fa tsy hanazava lava fa inona ity famantarana amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana ity, dia io Paska nomen'Andriamanitra io, nomeny izao tontolo izao, nomeny antsika teto amin'ny firenena, Paska izay fanafahana, fanesorana ny olona tao anatin'ny fahoriana, kanefa Paska koa nisian'ny loza nitranga, ary ao anatin'izany tsy afa-misaraka ny fanafahana sy ny loza, kanefa tsy sitrak'Andriamanitra, araka ny teny izay hitantsika tany amin'ny fitomaniny tany hoe, tsy sitrak'Andriamanitra ny mampahory ny zanak'olombelona rehetra. Fa na dia mampahory ary izy dia mbola hiantra ihany izy noho ny halehiben'ny famindrampony, tsy sitrak'Andriamanitra izany. Kanefa navelany hitranga izany famantarana izany, fa ny zavatra tsikaritra anefa, reraka ny fon'ny olona hozy noho ny fatahorany sy ny fiandrasany izay zavatra ho tonga ambony tany, fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina, izany hoe hatratra an'ity izao tontolo izao ity, ary ao anatin'izay Dia ka hisy ho faty aza, izay no voalazan'ny Soratra Masina, dia tsy takona afenina ny toe-javatra mitranga amin'izao vanim-potoana izao. Amin'izany andro izany hozy dia hahita ny Zanak'olona avy amin'ny rahona sy amin-kery sy voninahitra lehibe izy, izay ilay ambarany ary amin'ny Eksodosy hoe, Hataoko fantatry ny Egyptiana fa Izaho no Jehovah. Ary dia famantarana anankiray tonga teto amin'ny firenentsika, ny hafatry ny filoha mitaona ny olona ho tonga amin'ny fibebahana, ho tonga amin'ny fiarahana mivavaka, fangatahana amin'Andriamanitra, fiarovana, famantarana lehibe, famantaran'ny zanak'olona izany, famantaran'ny famonjena izany, ka raha haintsika ny mihaino an'izay, mamonjy amin'ny fomba mahagaga Andriamanitra, n'inon'inona ezaka ataontsika, manampy trotraka an'izay rehetra rehetra izay ny herin'Andriamanitra mba handraisan'ny olona famonjena, raha vao ny andininy faha-28, ary io no tena manaitra ahy. Raha vao miandoha izany zavatra izany dia miandrandrao sy kasandrato ny lohanareo manakaiky ny fanavotana anareo. Raha tonga saina ny vahoakan'Andriamanitra ka manaiky ny hafatra napetraky ny olona napetrak'Andriamanitra hitantana, miandrandrao sy asandrato ny lohanareo fa manakaiky ny fanavotana anareo. Ho resy ihany ny valan'aretina e! Amin'ny vanim-potoana ny fametanana ny olona ka mangina tanteraka, mampandefitra ny fironana rehetra. Tsisy intsony izany hoe aty fiangonan-dehibe, aty fiangonana zandriny. Tsisy intsony ny andeha hifanenjika. Tsisy intsony ny fironana ara-politika. Mampandefitra ny maha izy azy iray manontolo fa ny iraisana dia izao, miara-miantso an'Andriamanitra. Izay Tompo. Mahefa ny zavatra rehetra, miara-miverina amin'Andriamanitra, mampandefitra ny ambom-po, miaraka mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Manakaiky ny fanavotana antsika io izy, miandrandra manakaiky ny fanavotana anareo. Efa akaiky izy io, fa isika no mbola mafy loha, kanefa dia matoky sy mino aho fa iray fo iray saina isika araka ny hafatra izay napetraky ny filoha, satria tsy mitovy ny hafatra nentin'i Jonah. Olona vitsivitsy no mandray an'izany, fa rehefa ny filoha izay mitantana ny firenena eo ambany fahefany daholo ny fironana rehetra misy fiantraikany any amin'ny vahoaka izany, ary izay fiantraikany any amin'ny vahoaka izay mahatonga ny famonjena akaiky dia akaiky, dia mivavaka isika ho an'ny filoha. Mafy ny zavatra mianjady aminy, ny andraikitra apetraka aminy, mahazo tsiny avy etsy avy eroa, mahafanenjehana, kanefa dia mitsinjo izay hahasambatra ny vahoaka. Araka izany no tokony hampangina ny olona tsirairay avy. Fahavalo iraisana io hampandeferina ny zavatra rehetra. Fa aleo miara-mitolona amin'Andriamanitra satria na dia mijery ny havantsika izay tratry ny aretina sy ny mahamafy kokoa izao valan'aretina mihatra mahamono tampoka izao dia tsy mba honena ve tsika eo anatrehan'izay? Fa saingy sao dia manana ny toe-panahy ny tao any Egypta hoe mbola ny matoa aloha no maty e! Fa ho avy ange ny vanim-potoana rehefa miziriziry isika e! Tapitra ilay famindrampon'Andriamanitra e! Dia hihatra amin'ilay olona amin'izay tsy ny matoa intsony fa hihatra amin'ny tenan'ny olona izay manamafy fo ny loza amin'izay vanim-potoana izay kanefa tsy mahasakana ny famonjen'Andriamanitra izay tiany ho tanterahana eo anivon'ny isam-batan'olona tsirairay avy izany. Andeha re, iray fo, iray saina manomboka izao, mandra-pahatonga an'io valan'aretina io mitsahatra, aleo mitaraina amin'Andriamanitra. Aleo mifanome tanana ho amin'ny fivavahana, amin'ny fiverenana amin'Andriamanitra, mampitsahatra izay rehetra mety ho ady, mety ho faharatsiana rehetra, fa vanim-potoana tena anaovan'Andriamanitra hiantso, antso mba hiverenana aminy izao vanim-potoana izao. mba handraisantsika ny famonjena. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an, vavaka isika. Jehovah Andriamanitra Ray ô dia misaotra Anao noho ny teny izay nentina teto mba ho fampaherezana ny olonao izay tafalatsaka tanteraka ao anatin'ny fahakiviana. Kanefa ny zavatra nasehonao dia tara-pahazavana ho anay. Ary matoky ny teninao izay hoe Miandrandraka sandrato ny lohanareo fa manakaiky ny fanavotana anareo. N'inon'inona ezaka atao Tompo, apetrakay eo am-pelatananao mba hisehoan'ny voninahitrao. Vavaka manokana ho amin'ny mpitondra fanjakana, hatramin'ny filoha. Mafy ny zavatra mianjady aminy, ny andraikitra apetraka ao aminy ho fitsinjovana ny vahoaka. Aza avela ho kivy Tompo, ampaherezo mandrakariva ary aza avela hiala aminao fa mba ho fitaratra ho an'ny vahoaka rehetra ny fiverenana aminao, fihazonana ny marina sy ny fitalahoana ny famindram-po avy aminao. Toy izany koa no toetran'ny olona rehetra, na iza izy na iza, Tompo ô, hanaja ny fahefana napetrakao, satria ny fanajana ny fahefana napetrakao dia fanajana Anao Andriamanitra Ray. Dia matoky sy mino fa tsy ho ela dia haneho ny fahagagana eto amin'ity nosy malalana ity Ianao, hamindra fo ary dia hampitsahatra ny aretina izay miteraka fahoriana eo anivon'ny vahoakanao. Dia misaotra indrindra Ray amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Manao veloma antsika amin'ny anaran'i Jesosy, manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika mandrakariva.